Voasokajy ho kaominina nahatratra ny tanjona amin'ny ady amin'ny fanaovana jangoany na ny fangerena ankalamanjana ny kaominina ambanivohitra Marosakoa, distrikan'i Marovoay, izay hita amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny. Nanomboka tamin'ny taona 2014 no efa niara-nientana ny tompon'andraikitra eny an-toerana sy ny ireo vahoaka amin'ny fananganana ny trano fivoahana na ny WC mba hahafahan'izy ireo miady amin'ny jangoany na ny fangerena ankalamanjana. Anisan'ny nanampy akaiky amin'ny ady amin'ny fangerena ankalamanjana ny Diranwos sy ny tompon'andraiki-panjakana malagasy. Amin'izao fotoana izao, tratra ny tanjona ary voasokajy ho kaominina nahatratra ny tanjona amin'ny ady amin'ny fangerena ankalamanjana. Nanomboka tamin'ny taona 2011 izay izany efa niala tamin'izay resaka fangerena ankalamanjana izay. Tsy mora ny nahavita an'izany, tena tsy mora satria fanovana toe-tsaina moa izany dia izay vita ihany rehefa natao ilay izy izany, ankehitriny izany efa commune ADF ny commune rurale Marosaoka. Nisy fifanarahana izay niarahana tamin'ny FAA ireny hoe raha ohatra ka tonga amin'izany EDF izany ny commune nao dia mety ho rakotra fotodrafitrasa mikasika ny fidiovana mety ho Hatramin'izao aloha izany mbola tsy dia mahafa-po satria commune dimy na enina eo eo anatin'ny commune, fokontany dimy ao anatin'ny fokontany 15 izany no misy fotodrafitrasa. Ka miangavy izahay, miangavy izany ireo fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny commune Mahazotoa ity fa izay dia efa afaka fangerena karamandrana izany mba hisy fotodrafitrasa daholo ireo fokontany 15 izay voalaza teo aloha ireo. Indrindra moa eto anivon'ny commune ao misy forage ao, angamba ny ho an'izay nandeha tary samy nahita an'izay, rano mandeha ho azy fotsiny tokony ahafahana manao château d'eau dia hametrahana borne fontaine anatin'ny fokontany telo na roa manodidina an'ity chef-lieu ny commune. Efa nisy ihany koa ny fanolorana ireo paompin-drano maro samihafa eny amin'ity kaominina ity. Nambaran'ny tompon'andraiki-panjakana izay nisolo tena ny minisitera teto fa hotaterina eny amin'ny tompon'andraikitra ny fangatahan'ny lehiben'ny fokontany izay. Afaka fotoana fohy dia hovaliana ampahabemaso izay fangatahana nataon'ny ben'ny tanànan'i Marsakoa izay.